Mpanakanto ao anatin'ny label Latino Gang i Zayn. Ankoatran'izay dia modèle photo ihany koa izy. Ary raha ny filazany hatrany dia anisan'ny tena tia lamaody. Porofony amintsika izany amin'ny fivahinianana atao samihafa amin'ny alalan'ireto karazana lamaodiny ireto. Efa voabangon'i Zayn amina teny anankiray ihany koa ny fomba fiakanjony raha ho azy manokana. Ny style an'i Zayn zany plutôt classique sy urban à la fois zany e. Fa ny anaty classique no tena misé kokoa fa urban ohatra hoe miakatra scène dia urban ny anahy no tena fanaovako zany. Fa rehefa andavanandro aho plutôt semi classe na ohatrohatr'izany. Arakaraka ny humeur-ko ilay izy zany e. Fa ireo anankiroa ireo no tena style-ko personnel zany. Raha ho azy aloha izany dia matetika ny fomba fiakanjo chic hono no tena ataony. Rehefa andavanandro kosa no manao ilay style débraillé na ihany koa mampifangaro eo e. Rehefa andavanandro plutôt tsy dia tena eny e, atao hoe 80 pour cent an'ny rehefa andavanandro zany dia urban e, selon ny humeur-ko. Fa plutôt afangaro koa ilay izy e, indraindray afaka afangaro koa urban kely sy classe ilay izy fa tsy tena hoe urban be to dia street be. Fa ohatrohatr'izao, ohatrohatr'izao zao. Sao dia efa avy lazaina hoe esoriko ity an, dia somary classe-classe ihany fa misy capuche ohatrohatran'izao, zao. Dia fusionner-ko ilay style zany. Za tsy dia tena hoe hanina be loatra fa ohatran'ny hoe isaky ny misy izay hitako mety amiko dia ohatrohatr'izay ihany izy no anaovako e. Zay. Ny jean eto no tena ananan'i Zaina betsaka indrindra. Kiraro mihaja ihany koa ary karazana akanjo somary milokoloko ohatran'ireny akanjo fanao amin'ny andro mafana ireny. Ny tena ananako izao a dia pataloha, nefa any aho manana pataloha be dia be aho fa ohatran'ny indraindray tsy dia tena anaovako daholo izy rehetra rehetra e, fa za manafatra indray mpandeha na mividy dia zay dia pataloha, chemise a, polo a, suite a, blouson a, fa En fait presque izy rehetra rehetra zany e. Fa ny tena ny tena ananako zany pataloha de re chemise de t-shirt. En fait général tout zany ka azo lazaina e. Hatraiza moa zany efa nitady hafaliana fa tsy nahitako otrany mozika Hetaheta tsy ho faty ny fitiavako azy na lazaina tsy mahatafita Soa ihany nahita azy aho. Raha eo amin'ny kiraro ankoatry ny kiraro mihaja indray dia ireny Air Jordan ireny hono no tena ankafiziny. Ato ny kiraro izao, ireto aloha ny afaka présenter-ko anareo androany. Jorda, Alexander Mack, Jordan, Alexander Mack, misy Jorda hafa moa any izany fa mbola nafarana. Dia ny Air Force toy ny lehilahy rehetra rehetra angamba ny mpanao Air Force rehetra rehetra. Manana collection be dia be aho fa tsy dia ireto aloha ny sombisombiny afaka asehoko anareo. Dia ny Jordan. Ny Air Jordan. Io ilay street kokoa. Street kokoa izany. Air Jordan. Ity anisan'ny tena tiako. Misy menamena iray izay koa fa mbola nafarana. Dia fotsifotsy. Miankina amin'ny toerana aleha sy ny zavatra ataony hono ny fomba fiakanjon'i Zahen. Ary matetika raha ho azy dia rehefa hoe manao akanjo anankiray dia efa misy kiraro tonga ao an-tsainy mifanaraka amin'iny ihany koa. Dia ohatr'izay hatrany rehefa hoe mitady akanjo hanaovana izay izy. Dia ato zao tsika miditra ny classique, reto ny any tena mizeky kokoa zany e. Anaty hitanareo hoe anaty classique miaraka amin'le le veste semi classe e, chemise maivamaivana dia ohatrohatr'itony. Tsy dia tena haiko loatra ny anaran'izy fa mocassin tony amiko. Dia ny boty. Nisy boty ho antsika efa hiditra hiver zao, za fanatika boty be. Rehefa ny aina tsisy la neige aty amintsika dia boty ihany nanaovako fa rehefa avy koa ny orana indrindra dia mora foana ilay izy amin'ilay fotaka be, surtout ny aty amintsika fotaka be. Dia boty, boty dia ireo classique kokoa. Zao. Classique, classique maivamaivana.